Miarahaba tompoko lahy sy tompoko vavy, ankafaliana indray no anolorana anao ny mahakasika ny mety ho toetry ny andro sy ny fahalotoan'ny rivotra eto Antananarivo renivohitra amin'ity manaraka ity. Ho an'ny izay indrindra ary dia somary maimaina ny atmosfera ato anatin'ny 3 andro ho avy. Aty amin'ny ilany andrefan'ny afovoantany izy no tsy maro toerana, izany hoe any zany no amin'ny ankapobeny no hisitraka ny orana. Hojerentsika amin'ny antsipiriany moa zay toetry ny andro izay. Raha ho an'ny rahampitso maraina ary dia misy aloha ny sisan'orana tandrifindrahona amin'iny ilany atsinanan'ny faritra Melaky, ilany andrefan'ny Boeny sy ny faritra Betsiboka iny ary ny avaratra andrefan'ny Bongolava iny. Somary mandrahondrahona zany ny Miandrivazo sy amin'iny Melaky iny. Ny ankoatr'izay kosa dia ho maina. Raha ny tolakandro kosa dia misy zany ireo tandrifindrahona izay mety rankotroka indraindray ho an'ny Bongolava, aty amin'ny ilany andrefan'ny Itasy, Vakinankaratra, mahazo Miandrivazo iny ka taty amin'iny atanin'ny faritra Melaky iny. Misy tandrifindrahona miseho ihany koa aty amin'ny ilany andrefan'ny Moromaniso Matsiatra ary Ihorombe aty, fa ny ankoatr'izay dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Mikasika ny vinavina ho an'ny maripana kosa indray dia aty amin'ny afovoantany manodidina ny 27 ka hatramin'ny 29 ary aty atsinanana manodidina ny 28 ka hatramin'ny 31 degré Celsius, raha toa ka 28 ka hatramin'ny 33 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra moa dia any atsimon'ny nosy any, 35 degré Celsius no maripana hita any, raha toa ka mahatratra 34 ihany koa ny faritra Boeny sy Sofia. Toy izay toetry ny andro izay ihany ary dia ho an'ny alakamisy zany ny tolakandro misy ny orana tandrifindrahona hatrany aty amin'ny ilany andrefan'ny afovoantany aty. Torak'izany ihany koa misy ny orana malefaka aty amin'iny Antalaha sy Maroantsetra iny, izany hoe tapany avaratry ny faritra Analanjirofo, fa mandrahondrahona ny ilany atsinanan'ny afovoantany manontolo satria dia mahazo vahana kely zany ny tsiokan'ny alizay, mety ranelika kely izy ho an'ny ilany atsinanan'ny Haute Matsiatra sy Ihorombe iny. Ny ankoatr'izay dia ho maina tanteraka. Mikasika ho an'ny maripana, misy moa zany ny fiakarana izay somary misongadina amin'iny atsimon'ny nosy iny ao anatin'izay 3 andro manaraka izay, mahatratra 37 any amin'iny Androy iny no ambony indrindra, raha toa ka 26 ka hatramin'ny 28 ny aty amin'ny faritra afovoantany, mihoatra ny 29 ny aty amin'ny morontsiraka atsinanana ary mihoatra ny 30 ny morontsiraka andrefan'ny nosy, mahatratra 35 kosa ny Mahajanga sy Antsohihy. Ny hamarana ny toetrandro ary dia ho an'ny zoma, maina amin'ny ankapobeny ny faritra maro manerana ny nosy, mahazo vahana ny tsioka avy aty atsinanana ary dia amin'iny atsinanana iny zany somary mandrahondrahona aranorana malefaka kely izy ho an'ny Antalaha sy Analanjirofo. Ny maripana zany dia manodididina ny 27 ka hatramin'ny 29 indray ny aty amin'ny faritra afovoantany, 30 ka hatramin'ny 33 ny morontsiraka atsinanana, raha toa ka 32 ny mihoatra ny morontsiraka andrefan'ny nosy, mbola 37 hatrany aty amin'ny faritra Androy sy Atsimo Andrefana, farany atsimo Atsimo Andrefana zany, ary 36 any Antsohihy any, raha toa ka 35 kosa any Mahajanga any. Nahitana fidinana kosa ny tahan'ny fahalotoan-drivotra eto Antananarivo taorian'ny orana nandritra ny faran'ny herinandro lasa teo. Saika ambanin'ny fetran'ny OMS avokoa ny refy voaray rehetra. Raha ny mandrafitra ny toetry ny andro kosa nefa ato anatin'ny 3 andro avy no jerena dia vinavinana mbola hojanona ambany loha izay amin'ny ankapobeny izay tahan'ny fahalotoan'ny rivotra eto Antananarivo izay. Dia mankasitraka anao ary nanaraka an'izay hatramin'ny farany. Amin'ny manaraka indray, veloma tompoko.